Trangam-piarahamonina indray kosa no karohana nandritra ny alina tontolo hatramin'ny ity androandroany ity ny vatamangatsika ny tovolahy iray maty andrano tao amin'ny rano mamamba tao Ambohibao tao. Voalaza moa fa maromaro izy ireo no niarany lomano ary ny antso vonjy tampoka ity farany saingy tsy nisy intsony ny azon'ireo namana tao. Ndao raha antsika ny sary mamiompana amin'izay. Tovolahy iray eo anelanelany 20 ka hatramin'ny 20 taona eo no maty andrano teny amin'ny ranobe ny mamamba Ambohibao. Omaly hariva tokony tamin'ny 3 ora sasany. 7 miralahy izy ireo no niaraka ny lomano izay mitovitovy taona eo avokoa. Ny antso vonjy tampoka nefa ny ray ary nilaza ho reraka ka niezaka namonjy azy ireo namany saingy ny andetika ihany izy. Ny fampizaran-draikitra ireo namany ka naroa no nody tany an-tanàna ary nampandravy hatrany ny fianakaviana sy ny fiarahamonina raha toa ka niezaka nanafitra azy tao an-drano kosa ny namany hafa. Ankizy dia eo amin'ny 19 ans eo zany ny ankizy. Dia fa lomano koa zany izy dia nisy zao zavatra azy dia natsoina moa izay fianakaviana sy ny ray aman-dreny. Fa namanamana fotsiny izany. Fa namanamana fotsiny. Namanamana tontolo mpiara-mianatra zany. Dia tsy niantso pompier ianareo na ny antso pompier zany zay fa ny pompier hono tsy afaka makaty mihitsy na ny any amin'ny ville na ny any vato zany tsy afaka miditra ny titorany. Fa maninona zay zany aloha tsy fantatro. Efa tsy anano mety efa faritra tsy adidindry zareo zany. Raha ny fanazavana ny antso ny sampana mpamonjy voana eto Antananarivo ny fianakaviana saingy nilaza ho tsy ao anatin'ny fiara-padidian'izy ireo ny faritra ivelany renivohitra. Natsoina ihany koa ny mpamonjy voana teny Ivato saingy tsy namaly ny antso nataony manodidina ihany koa izy ireo ary ny farany dia ireo zanadrano eo amin'ny tanàna manodidina no nantsoina hitady ilay razana saingy hatramin'ny androany maraina dia mbola tsy hita io razana io.